Vakiny fo marary manoloana ny famonon'olona nataon'ireo dahalo tao Antsosorobe. Olona 5 be zao no nataon'izy ireo takalonaina ka novonon'izy ireo tamin'ny fomba feno abibiana ireo takalonaina ireo. Taitra sady verevitra ny vahoaka malagasy, ny mpanao politika, ny mpitondra firenena. Naneho hevitra tamin'ny fofeno alahelo ny vahoaka malagasy tao no nanome tsiny tanteraka ny fitondram-panjakana satria mahatsapa izy ireo fa ohatra ny tany tsy misy fanjakana eto amintsika. Taoko izy ireo mitaky ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fitondram-panjakana tsy misy atakandro. Nivoaka tamin'ny fangina ny filoha Andrajoelina Androany. Naneho ny alahelo izy nanoloana ny famonon'olona 5 natao takalonaina tao Antsosorobe. Hoy izy hoe mampalahelo ny maheno hoe malagasy ihany no mamono malagasy mpiray-tanindrazana aminy. Tena tranga mampalahelo zany hoy filoha Andrajoelina satria novonoiny mpakankeriny ireo olona anaky 5 be zao. Misy tamin'ireo olona anaky 5 maty novonoiny dahalo ireo hoy izy mbola tanora eritreriny taony mbola 17 taona maty novonoina tamin'ny fomba feno abibiana. Tsy karatra hoy izy fa manjaka ny fankankeriny eo amin'ny samy malagasy. Noho izany nitodika tamin'ny tompon'andraikitra izy nanome toromarika ho an'ireo mpitandro filaminana nanoloana ity tranga fankankeriny ity sy manoloana ireo seho matetika izay mitranga amin'ny toerana mitovitovy. Tsy azo ekena hoy izy ny maheno fa malagasy ihany no mamono ny mpiray-tanindrazana aminy ka tsy maintsy enjehina ireo mpanao ratsy rehetra. Nanamafy izy tamin'ity toromarika izay nomeny ity, tsy maintsy ataontsika hoy izy ny andresy ireo mpakankeriny, ireo mpampijaly sy mpampiroro ny malagasy avantsika. Matoky anareo 10 alindany tenako hoy filoha Andrajoelina ka hidina eny an-toerana hiady amin'izany fankankeriny zany sy famonoana malagasy eto amintsika. Na dia aza zany rehetra zany no amafisiny filoha Andrajoelina fa efa nandresy ny mpakankeriny teratany vahiny isika eto Madagasikara hoy izy. Efa nofongori ny fitondram-panjakana ireo teratany vahiny mpakankeriny eto amintsika. Ka zao ankehitriny zao dia mifantoka amin'ireo teratany malagasy izay mikendry mamono ny malagasy makankeriny ireo malagasy mpiray-tanindrazana aminy. Betsaka ireo sedra olana tsy maintsy rahantsika mama eto amin'ny firenena. Anisan'izany ohatra voamaly dia tranga mampalahelo satria dia ny vonono ny mpakankeriny ireo olona anaky 5 misy mbola tanora amin'izy ireo 17 taona. Efa resitsika ny mpakankeriny ireo teratany vahiny monina teto Madagasikara fa ankehitriny manjaka ny fankankeriny samy malagasy. Noho izany ho an'ny tompon'andraikitra isatokony toromarika nomeko tsy maintsy ataontsika ny andresy an'ireo mpakankeriny mampijaly mampirororo ny malagasy avantsika ireo. Matoa ny teny an'izany androany dia marary loatra ny mahatsapa hoe ny malagasy ihany ny mamono ny malagasy. Noho izany matoky anareo 10 alinda ny tenako ary manome toromarika any tompon'andraikitra isatokony hidina eny toerana mba hiady amin'izany fankankeriny sy famonoana ny malagasy eto izany. Ho antsika izay mbola tsy mahafantatra an'ity trangam-piarahamonina mampalahelo ity dia toy izao ny fandehany. Tao amin'ny commune Marotsipoy ao anatin'ny district Antsosorobe no nitrangany ity trangam-piarahamonina Matsiravina ity. Tamin'ny 4 Aogositra 2024 lasa teo no nitrangany ity trangam-piarahamonina ity ka tany Ampakanakitay izy dia miralahy no nalainy dahalo ankeriny araka ny fanazavan'ny fianakaviana. Notakin'ireo dahalo ireo vola mitintina 200 tapitrisa ariary ny fianakaviana. Saingy tsy nanana io vola io ny fianakaviana ka tsy maintsy nandray andraikitra nanapa-kevitra ny dahalo hamono ireo 5 takalonaina teo am-pelatanan'izy ireo. Ary omaly maraina io no niantso ny fianakaviana izy 5 ny dahalo. Nilaza vaovao mampalahelo fa efa novonon'izy ireo izy 5 miralahy ka nangataka ny fianakaviana aka fatin'izy ireo
any amin'ny toerana nametrahany izy ireo ny fatin'ireo olona anankidimy ireo. Araka ny vaovao nampitainy ity page Dinoski Space ATM novonoina tamin'ny fomba feno abibina izy dimrala. Nofatorina teny Ambodihazo izy ireo ka notifirina hoy ny fianakaviana araka ny fampitam-baovao voarainy ity mpampita vaovao ity. Nivoaka tamin'ny fahanginany ny ben'ny tanàna ny commune iray mandrafitra ny district n'Anjozorobe. Araka ny nambarany dia zao, isan'ny mahatonga ity fankankiriny ity dia noho ny resaka aditany, lonilony ara-piarahamonina sy ny maro hafa. Anjaran'ny mpitandro filaminana hoy izy sy ny fitsarana no mitady fomba rehetra ifehezana ny fankankiriny amin'ity district n'Anjozorobe ity hoy ity ben'ny tanàna ity. Izy io dia ataontsika hoe mifamatotra amina zavatra maro be ny asan'ny fankankirana amin'ny district n'Anjozorobe. Ny voalaza moa mbenombeny dia io ny ataontsika hoe mety lolon'ny fiarahamonina amina resaka aditany, amina resaka fandraharana, zay aloha zany ny zavatra fantatra. Na zany na zany hoe fa misy ny ataontsika hoe ezaka, ino moa zany anjarany amin'ny gendarmerie sy ny fitsarana indrindra ny mijery zay ataontsika hoe pakady rehetra mba ahafahana mandamina an'ilay fisehoan-javatra. Nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa solombavam-bahoaka Gasikara Fenosoa. Ny azy dia tsotra. Ataovy azalambo ireo mpakan-keriny hoy izy manoloana ny famonona izy dimlahy tao amin'ny district n'Anjozorobe. Na dia zany, miara-ory amin'ny fianakaviana ny Marotsopoy Anjozorobe izy ary makahery ny fianakaviana Manamanjo. Efa abibina tsy takatry ny sain'olombelona intsony no nataony dahalo nanao takalonyaina ireo olona 5 novonoan'izy ireo. Miorohoro ny vahoaka araka izany ary rehefa tsy misy ny fandriam-pahalemana dia tsy misy afa-mivelona, tsy misy afaka mamelona ny fianakaviana intsony ny malagasy. Mitombo hatrany ny fahantrana efa mianjady ankehitriny. Sokajena ho fahavalom-pirenena sy fahavalom-bahoaka voalohany ennemi public numéro 1 ireo navandoza. Ka tokony atao azalambo anetsehany fanjakana ny hery rehetra na olona na fitaovana angoronana ireo olon-dratsy. Mila ny mpitondra fanjakana mijoro eo anilan'ny vahoaka anio. Mila tandroka aron'ny vozona ny vahoaka anio hoy Gasikara Fenosoa, solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny boriboritany fahatelo. Nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa i Ajo Andreny Anarivelo. Miondrika ampanajana eo anatrehan'ireo namony ainy tao Anjozorobe hoy izy ary mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana izay ato amin'ny malagasy miara-miainga na MMM. Tsetsetse tsy haritra ihany ny anay, zava-pona ny iraka fandriam-pahalemana raha toka ny olana fototra mihitsy no tsy voavaha. Sahirana ara-pivelomana ny olona, tsy mifampatoky ny piray vodirindrina, feno fialonana sy fankahalana ny isam-batan'olona ary indrindrandrindra manjaka ny kolikoly ka ny olon-dratsy efa voasambotra ka mety voaheloka ny fitsarana ary mety ho tafapiritsika. Toy zao ny afatra napetrany ery amin'ny farany. Rehefa mbola tsy ahitam-bahaolana ireo na ampiasa herim-pamoretina toy inona ary ny mpitondra, mety foana vetivety ilay tsy fandriam-pahalemana fa miverina ihany aveo ary mihamafy kokoa. Ireto fanehoan-kevitra manaraka ireto kosa dia manome tsiny tanteraka amin'ny tsy fandraisana andraikitra ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao toejava-misy ankehitriny izao. Toy ny fanehoan-kevitra ny Radombolatiana Andrianasimanana dia zao: tsy hitan'ny predator ve ny appel sy ny tariny ataon'ny mpakan-keriny any Anjozorobe sa natokana ho an'ny mpanohitra ihany iny? Ho an'ny pejy sarkasma kosa dia zao: ohatra ny tsy aina ny aina, raha grivy teny votovorona zao iny 5 minutes fotsiny dia efa tonga teny ny mpitandro filaminana, mankahery ny tompony Manamanjo. Ho an'ny pejy malagasy ve anao dia zao: miangavy raha mba afaka andefasana azy tony ao Anjozorobe nanitsy an'ireto sary ny miaramila izay mitafy fitaovam-piadiana sy ny tariny.
na ny fahitany dahalo azy zao eny fotsiny aza efa mampitsoka azy. Toy izao kosa ny fanehoan-kevitry Say miteny, page anankiray anisan'ny mizara vaovao eto amin'ny tambazotra-tserasera Facebook. Trop, tena trop ny faty olona. Fa ireny miaramila sy zandary ary polisy atao mameno tanàna sy mamono mpianatra ireny maninona no tsy alefa mandeha any? Firenena bordel. Zay nambaran'ity page ity. Eto ampamarana dia zao, mampalahelo dia tena mampalahelo ny toejava-misy eto amintsika. Tsy vitany hoe efa miaina anatin'ny aizina, délestage, tsy visiny rano fisotro madio, fa mbola miaina ny tsy fandriam-pahalemana ny vahoaka malagasy. Mbola miaina matory andriranantsy ny vahoaka malagasy. Ohatrany hoe firenena tsy misy fanjakana eto amintsika. Vera mahita fa manana miaramila sika, manana mpitandro filaminana, manana gendary, polisy sy ny maro hafa. Nefa firenena miha mitotongana hatrany, miha manjaka ny tsy fandriam-pahalemana. Manoloana ireo fanehoan-kevitra maro samihafa izay narantsika teo, anisany azo tsongaina eto ny fanehoan-kevitry Andriamatoa Ajo Andrenenarivelo. Nilaza izy fa zavapoana ny hiraka fanefasana mpitandro filaminana ampandry fahalemana isaky ny vazantany. Fa ny vahaolana dia ny fampiakarana ny fari-piainan'ny malagasy. Satria raha manan-karena ny olona, manan-katao ny olona, mana-hanikohanina ny olona, dia azo antoka fa miena ny tsy fandriam-pahalemana, miena ny famonon'olona, miena ny fangalarana sy ny maro hafa. Ny zava-misy ankehitriny, sahirana ara-pivelomana ny olona, lasa tsy mifampatoky ny mpiray vodi-rindrina, lasa be fialonana sy be fankahalana ny sambatan'olona, indrindra fa manjaka ihany koa ny kolikoly eny amin'ny fitsarana sy ny maro hafa. Izany rehetra izany dia vokatry ny fahantrana, hany ka manao izay fomba rehetra ivelomana ny vahoaka malagasy, na dia hita fa mihoatra ny maha-olombelona aza ny zavatra atao. Karak'izany, ny vahaolana dia tsy misy afa-tsy ny fampialana ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana. Ny vahaolana tsy misy afa-tsy ny fampiakarana ny fari-piainan'ny malagasy. Mety amin'ny alalan'ny famoronana asa io, fananganana indostria, fananganana ny foto-drafitrasa maro samihafa toy ny lalana sy ireo fitaovana maro ilaina amin'ny firenena Madagasikara malalantsika ity. Ilaina ihany koa ny fijerena manokana indrindra ny sehatry ny fampianarana izay matetika ataon'ity fitondrana ity Antsirambina, nefa dia fototra iaingana amin'ny fampandrosoana izany. Arak'izany, antenaina ny fitondram-panjakana ndraindraikitra entitra manoloana ireo tsy fandriam-pahalemana maro samihafa ho vahaolana vonjimaika, fa kosa tokony mitsinjo vahaolana maharitra ny fitondram-panjakana. Dia tsy inona zany fa fampiakarana ny fari-piainan'ny malagasy dia amin'ny alalan'ny fampandrosoana ny Madagasikara malalantsika ity. Ary zay ihany koa mamarina ny videontsika androany izay eto amin'ny page sy chaîne YouTube Roatelo dia miarahory amin'ny fianakaviana manamanjo. Mankahery ny fianakaviana rehetra trapahorena izahay.